Omaly ihany koa ny fotoana nisafidiany ireo mpikambana ao amin'ny club Dih'Art Nifampiarahaba noho ny natratrarana ny taona 13 sy 20. Tetsy amin'ny efitrano be ny firaisana boriboritany fahatelo moa no nanantanterahana an'izay lanonana izay. Nifampiarahaba noho ny fahatratrarana ny taona 13 sy 20 ireo mpikambana ao amin'ny club Dih'Art, club manao danse sportive tantanan'Atoa, Randrianarisoa Rijamanitra. Ireo mpikambana omaly tetsy amin'ny efitrano boriboritany fahatelo. Fotoana nahafahan'ny filompamorona nampahafantatra mikasika ny fisokafan'ny club Dih'Art any Mahajanga ihany koa. Mahalia tena tanteraka izay zany zao tsy ao amin'ny utilisateur intsony fa atao amin'ny firaisana fahatelo. Atao izay mandramalo fa eo am-tadavana trano izay ampiasaina mandava-taona mihitsy ary anatarana bebe kokoa ny école de danse. Ny projet anay dia izay moa anatin'ny mampirovotrano ny danse sportive sy ny danse de salon koa anao izay hetsika no amin'ny deuxième grand prix de Madagascar amin'ny faharoa volana novembre amin'ity taona ity en palais des sports compétition internationale izy io. Ary etsy andany ihany koa izahay dia hifanatona bebe kokoa ireo mpankafy ny dia sy izay mbola liana te hianatra izany atao hoe dia izany amin'ny alalan'ny fahitalavitra. Izay projet maromaro izay miarana amin'ny fahitalavitra maromaro ihany koa eto Madagasikara. Lanonana rososona no nankalazaina omaly isan'izany ny fitsingerenan'ny taonan'ny filompamorona ny Dih'Art. Nisy arak'izany ny fanankalozana fanomezana sy ny fandidina mofomamy. Mahatratra 300 eo amin'izao fotoana izao nisan'ireo mpikambana amin'ny Dih'Art izay efa misokatra any Fianaratsoa sy Toamasina ihany koa.